Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Mitohy ihany ny fifaninanana iCook hiditra amin'ny andiany atsasa-dalana isika amin'izao fotoana izao. Ho tanterahana eto amin'ity toerana mahafinaritra be ity, eto Analakely, eto amin'ny Galerie Feima, ahitantsika ny Le Réseau sy ny Toratorio io aorianako io. Épreuve anankiroa no tanterahan'ireo mpifaninana eto amin'ity toerana ity. Andeha ary ho hazavaina aminao misimisy kokoa. Eto am-panombohana dia andalo ny épreuve boîte magique ny tsirairay. Tsy inona no atao amin'izany fa dia miezaka mahafantatra hoe inona ny ao anatin'ity boaty ity. Mandeha tsirairay izy ireo manoloana an'izany. Marihana fa 10 points no tokony ho azo etoana. Aubergine. Manga. Carotte. Manga. Concombre. Aubergine. Manga. Courgette. Mangue. Courgette. Gingembre. Ananas. Tomate. Gingembre. Courgette. Aubergine. Ananas. Céleri. Ananas. Oignon. Courgette. Ananas. Concombre. Gingembre. Carotte. Concombre. Tomate. Coriandre. Gingembre. Voatabia. Oignon. Navet. Oignon. Navet. Concombre. Carotte. Persil. Tamin'ny épreuve manaraka kosa indray dia nasaina nanao dégustation à l'aveugle ny mpifaninana tsirairay. Misy akora roa tena mampiavaka an'ity mofomamy ity dia izay no mila fantarin'izy ireo. Ny nanamboatra ny mofomamy moa dia tsy iza akory fa i Michael Andrianasolo, olona iray tena havanana amin'ny fanaovana mofomamy na ny gâteau. Andao ary arahantsika ny mahakasika an'izay. Oh, citron confit, hein? Ok. Misy pêche. Kombava. Girofle. Fruit du dragon, hein? Dia pistache. Amande. Dia noisette ngay. Baie rose. Zay. Prune. Afapo. Nanana iray minitra avy moa ireo mpifaninana isaky ny épreuve nahafahan'izy ireo naminavina ny valiny tena izy. Ray zany nahita anazy dia ratsy olo. Fa eny e, samy nahita zany fa tsy tao anatin'le tena hoe le tena tadiavina. Dia momba an'le gâteau moa, le ingrédient le tao anatiny zany le niavaka kely kombava dia menthe. Dia toy izay sy toy izay ny tontolo andron'ireo mpifaninana ireo tamin'ity andro androany ity. Mbola tsy tapitra ny lalao fa manome fotoana anao ho amin'ny rahampitso indray. Mandra-pihaona daholo e!